Mbola manangatrano fa midi magnifique ianao amin'izao sabotsy sy fatelo amby folo ny volana janoary taona valo amby folo sy roa arivo izao tsy omeko fitenenana ifinengo fa mbola anao bonane eo indray za mbola meko fitenenana fa avy atrantsika dia resadresaka aloha amin'ny tahina rasolo-jaune za itale général ny RDJ na fantatritsika ihany koa tsika tanora amin'ny hoe jetax tanora monja-peo amin'ny tanora sokany ianao misy ny etsika zay ahafantarana ny RDJ dia ilay RDJ mozika awards sika hoe awards ale satria izay mihitsy lizy afaka asiana resaka kely hoe jetax hoe ohatran'ny ahoana tsara zany le concept an'le izy ho an'izay mbola tsy mahafantatra hoe ohatry ny ahoana tsara le izy ny RDJ mozika moa zany a dia ataoko hoe lanonana isa-taona hanomezana mari-pakasitrahana ho an'ireo mpanakanto sy ny mozika nataon'ny mpanakanto nandritry ny taona lasa rehetrarehetra iny manitsaka ny valo amby folo sy roa arivotsika dia mpiaino zany izay mihitsy le izy a mpiaino no misafidy fa tsy ny RDJ mpiaino no misafidy hoe izavy a ireo hira rehetrarehetra na aliana azy nandritry ny taona rehetra iny anjaran'ny RDJ avy eo mamaritra ny gadona rehetra nandeha tao amin'ny onjam-peo a ahafahany no misafidy ireo hira dimy tsara indrindra ao anatin'ny gadona anankiray zany hoe ohatra iresakitsika roka ohatra dia iza zany a anisan'ny mendrika voasafidy a anatin'ny dimy tsara indrindra tao anatin'ireo hira marobe nandeha tao amin'ny onjam-peo ny mpiaino no misafidy an'iny a misy ihany koa moa zany ny resaka teknôlôjia izay mamoaka ho azy an'izay hira nandeha be indrindra tao anatin'ny onjam-peo sy ny hira be mpangataka indrindra tao nandritry ny taona iray manontolo dia ao anatin'ireny amin'izay zany a no apetraka ao amin'ny mpiaino ihany koa no misafidy a hoe iza ny mendrika anatin'ny mendrika tanatin'iny taona iny a dia tolorana mari-pakasitrahana moa zany a ny rehetrarehetra mazava ho azy a dia mahazo nyreny trophée reny a ilay mendrika indrindra zany mandrotry ny taona ve zany no misafidy ny mpiaino ny tena misy zany a nanomboka voalohany volana janoary teo zany zao a dia ao na fiteny zany rezetena misy le logiciel ao ampiasana zany dia manomboka manisa amin'izay zany le logiciel aotra verina aotra le izy a dia mamerina manisa zany le logiciel io hoe inona avy a ny raha mandeha ao anatin'ny radio rehetrarehetra andrapatonga ny 31 décembre amin'ity taona ity dia misy ihany koa reo amin'ny fandarana rehetra na ninona karazana fandaharanao a voisa ao daholo zany hoe firy nangataka nyity hira ity firy nangataka rofina zany zao no atao ny fanomezana loka sy fivoahan'ilay hoe mpihira mpanakanto mendrika indrindra izo zany a tamin'ny heritaona zany mpihira mendrika tamin'ny fito amby folo sy roa arivo zao zao nomena mari-pakasitrahana amin'ny volana février amin'ny 3 février dia efa nanomboka tamin'ny 2 janvier tao ny fisafidianana zany ho an'ireo hira sy ny mpanakanto izay mahaliana ny rehetrarehetra mariana fa ny olona anankiray afaka misafidy any amin'ny gadona maro satria misy roa amby roapolo izy ao safidiana dia misafidy anatin'ireny le olona hoe iza ny tiany dia amin'ny alalan'ny SMS a dia amin'ny alalan'ny site web ny RDJ rdj.mg no afahanao a sady mihaino radio mivantana naizanaiza misy anao eran-tany a no afaka misafidy izay hira tianao safidy aminy raha ohatra anao ka hisafidy amin'ny alalan'ny SMS dia 033 36 00766 na 033 56 ah disque là 033 56 00766 na 034 40 zany 34 34 00766 032 32 00766 azotsika atao ihany koa no mifidy amin'ny www.rdj.mg zay le izy gadonao izy anao to karazana ataoko hoe kategoria roa amby roapolo na ao anatin'ile izy mbola tsy misy ao anatin'io ny hira gasy sy ny vakotra misy antony manokana ve misy antony manokana satria tsy ampy le vokatra azo tamin'ny heritaona zao nisy nilaza mihitsy hoe maninona tsy mba misy an'le mozika jazz milamindamina reny dia nanentana mihitsy ahako tanatin'ny fampalalana an'le hetsika anankiray a dia nandritry n'le fanolorana hoe or mpanakanto atery ny vokatra reo ao amin'ny radio aneka aterina ny vokatra reo
misy comité d'écoute eo amin'ny radio a rehefa voatazona anatin'ny comité d'écoute izy de mandeha de tsy anjaran'ny technicianna intsony no mandefa niny maromaro ohatra na sahala am'izany fa miankina amin'ny piano am'izay l izy rehefa misy domberina zany avy any am'le piano de mandeha foana niranao de misy fangatana hoe zany tamin'ity taona ity zao a misy catégorie anankiray a tafiditra ao daholo izy menakafo satria ampy le izy satria araka ny teneniko teo mila 10 zany hoe vakodrazana ohatra zao a mety misy nanatitra tao fa mety vitsy kely de tsy ampy le izy fa etanina foana fa tsy ampy tokoa aloha ny raha vakodrazana mandeha amina onjam-peo zany aizanao atao le fanomezana ny loka zany eny amin'ny CCI vato ihany a toy ny taona lasa farany teo andeha amin'ny fafelo moa zany zao ity andeha amin'ny andeha faharoambe folo andihan'ny faharoambe folo ty mandeha ty zany hoe efa tamin'ny 2005 ny voalohany a ary misy tantara ohatry ny tantara rehetra moa zany voasoratra daholo izy avy nefa mpanakanto mendrika tamin'izany fotoana de izy io zany a tsy le hoe mpanakanto loatra no tsaraina tsy izay l izy satria matetika misy fifakazo-kevitra kely mahakasika an'izay fa le mozika kokoa zay mahery DJ mozika azy le sanganasa natao tamin'ny taona lasa zany hoe ohatra zao be mpanontany ohatra hoe tsisy tahaky ambondrona mihitsy ao anatin'le izy ohatra tahaky ambondrona nefa azolazaina fa anisan'ny be mpakafy raha eto Madagasikara ka satria tsy namoaka vokatra ry zareo tamin'ny herintaona ohatra de tsy tafiditra ao anatin'le izy fa tsy milaza akory zany hoe tsy manana ny lanjany akory zany tahaky zany anisan'ny efa nahazo artiste de l'année zany tahaky zany misy fotoana anisan'ny nahazo mozika roka maromaro tao anatin'izany fotoana zany ao anatin'izao le hoe fanaovana ny fanomezana loka mari-pakasitrahana ny mpanakanto izao raha ohatra ka tafiditra misy ny mpanakanto manao ilay fomba hoe matraquage lasa mandeha be le hira ao anatin'lay am'le logiciel de vo compte be izy zany hoe nisy nangasaka foana nefa izy tafiditra anatin'ny matraquage manahoana fipetraka izay ho an'ny RTG manokana de magnifique de tsy magnifique fa nefa ny tena alola izy resahana mihitsy fa ho an'ny RTG manokana tsy manao matraquage mihitsy izy zahay noho ny antony de zao mety misy mpanao matraquage any amin'ny onjam-peo sasany ohatra na amina sehatra hafa de mety hoe miteny le olona any hoe ty angatahana amin'ny radio de tsy maintsy alainay le hira tsy afaka andeny tsy andefa hira angatahany olona any akafa na tsy natery le mpanakanto tao aminay aza de mety manana eritreritra hoe matraqué zany hira zany kanefany a tsy maintsy ataony RDJ ihany koa no mitady hira zay akafizin'ny olona fa ny mpanakanto anankiray araky ny resahako teo a de hoe ohatra Dora Johnson zao anatitra hira amin'ny herinandro a zay efa nasaiko teo moa izy hoe atero ny hiranao fa tsy ampy a le mozika ataoko hoe variété malagasy mahafinaritra ohatr' zany mevitsy de atero le izy a de miditra anatina atao hoe comité d'écoute isaka sabotsy atoandro de misy mpitsara ao zany hoe technicien na misy mpay mozika mitsara de rehefa voatsara ao le izy a resaka kalitao ny tononkira sy ny sisa tafiditra daoly a de tafiditra anatin'le logiciel am'izay de le logiciel io anisan'ny hoe firy ny hira be mpangataka de manomboka memafy ny hirany de misy cycle moa zany izy io hoe avy any amin'ny nouveauté de lasa makany amin'ny mozika ohatr' zao de lasa ohatr' zao de lasa any amin'ny rétro de ohatry ny hira naninao ohatra zao ny hiranao taloha reny a misy tafiditra ny anatina rétro kokoa zany hoe ny RDJ aloha amin'ny akapobeany a eo amin'ny hoanna tanora kokoa zany a de misy a na anatin'ny andro anankiray zany a hira vitsivitsy hira taloha alefa ihany nefa anatin'le radio ena fahatelo ny volana febroary ny fotoana to zany fahatelo ny volana febroary ny fotoana fa isika de efa izao de efa afaka mifidy misafidy ireo zay mpanakanto mozika tsara mendrika tamin'ny taona 7 sy 4 arivo